anatin'ny fandaharana météo indray ianao. Salama tompoko. Tsioka malefaka miovaova no mamaritra ny toetry ny andro eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Manomboka rahampitso kosa dia ho mafimafy ny fitsokan'ny rivotra any amin'iny tendrony avaratry ny Nosy iny. Dia toy izao ary ny vina ny toetry ny andro amin'ny rahampitso. Amin'ny maraina dia hiatomboka avy hatrany ny orana tandrifin-drahona any Anosibe Sambirano, mahazo an'i Sava sy Analanjirofo. Andrahona kosa ny andro ny ilany atsinanan'ny afovoantany fa hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Dia hitohy ny orana tandrifin-drahona raha ho amin'ny rahampitso tolakandro ny aty amin'ny faritry ny atitany any Diana sy Sava iny. Tahaka izay ihany koa any Analanjirofo sy Toamasina. Hanorana tandrifin-drahona any Anosibe sy Sambirano, Sofia, ny ilany andrefan'ny faritry ny afovoantany. Hifandimby kosa ny rahona sy masoandro ny ilany atsinanan'ny afovoantany. Dia tahaka izay ihany koa ny faritra rehetra izay tsy notononina teo. Dia tsy dia misy loatra ny misongadina raha mahakasika ny maripana, izany hoe tsy dia mihetsika firy. Ho amin'ny rahampitso maraina izao dia 16 hatramin'ny 18 degre izany ny aty amin'ny faritry ny afovoantany. Any avaratr'i Madagasikara any dia manodidina ny 23 hatramin'ny 26 degre ary ny any amin'ny faritra atsimo dia manodidina ny 21 hatramin'ny 22 degre celsius. Ny maripana ambony indrindra Ho amin'ny rahampitso dia mafana dia mafana, 35 degre. Hitantsika any amin'iny faritra Antsohihy ary Morondava sy ny manodidina azy. Ny aty amin'ny afovoantany moa dia 26 hatramin'ny 28 degre celsius hatrany. Dia ireto indray ary no tsara fantarina e! Raha hivoaka ivelan'i Madagasikara isika dia hibaliaka be ny masoandro any Johannesburg. Hifandimby ny rahona sy masoandro any Milan sy Bangkok. Hanorana malefaka any Paris. Haka endrika tandrifin-drahona kosa ny orana. Any Nairobi any. Hifandimby ihany koa ny rahona sy masoandro. Raha ho amin'ny rahampitso any Comores, hibaliaka be masoandro any Seychelles sy La Réunion, hanorana tandrifin-drahona kosa any Maurice. Dia izay indray ary aloha ny météo azo naroso ho amin'ity anio ity. Mbola mihaona eto ihany isika ho amin'ny rahampitso ka dia mametraka ny mandra-pihaona ary.